Antso Bomartin no anaraka mpanao vidéo ato amin'ny Facebook sy ao amin'ny YouTube no tena anisan'ny tena hoe nahafantaran'ny olona anah. Taloha mantsy a, vitsivitsy ihany ny zavatra tena mampalaza, mandeha radio, mandeha gazety iray a, mandeha télé a, ohatra ny mpanolotra fandaharana, ny mpanao politika, dia indrindra indrindra ny mpihira. Izay indrindra ny anton'ity vidéo ako androany ity a. Tena nasaina nisafidy ihany aloha taloha hoe inona no tianao hampalaza ny tenanao, dia ny manao mpihira ny zavatra tena tiako. Anisan'ny mahatsara an'ilay mpihira hoe mihira ianao sady tsy vita mihirahira fotsiny fa sady mihira no miandrasam-bola. Raha rehefa fantatr'olona izay koa ianao dia rehefa hitanao nefa ilay mandeha eny an-dalana ianao dia misy misiky hoe ye ery i anona. Taloha raha misy mangataka signature amin'izao efa maka selfie dia ianao mody tsy taitra mihitsy rehefa mahita an'ilay fanina misahotakotaka eo aminao. Izany rehetra rehetra izany nampatonga anah hoe andeha hanao mpihira aho. Noho izany, hiezaka fatratra mihitsy ny tenako hanao izay hampihira anah, ankoatra ny zavatra efa mahazatra aloha hoe mamorona hira, manao clip, alefa amin'ny télé dia malaza. Ny andavanandroko koa amin'izao dia efa manomboka andavanandrona artiste. Misy fihetsika sasantsasany ihany koa tsara atao rehefa te ho mpihira ianao. Salama daholo tompoko ô! Salama e! Ie, saika hivitsika ka pigeon, ohatrinona zao le ngeza de ohatrinona ity kely ity? Humm! Ao tsara ny tsiron-tsakafontsika androany e! I Antso Beaumartin io zao hamoaka album a! Album tamin'ny vodiondrona Dadatoa Bernard e! Nitolona henakisoa izy teto. Havanana ambiance antsika ato e! Oh! Za niezaka nanangona tarika ihany fa hatreto ohatran'ny mbola tsy mahavita ny tena karaman'ny tarikako iray manontolo ny vola nangoniko za samirery a! Dia noho izany dia za samirery ihany no tarika aminahy izany hoe tarika i Antso Beaumartin. Iny mihitsy mba fanontaniana anankiray mba apetrako mihitsiny a! Misy fotoana hoa za rehefa mahita dokambarotra ana spectacle dia hoe i Anna au grand complet, ilay i Anna au grand complet anie olona singan-dahy no fantatra ao anatin'ilay tarika dia hoe au grand complet ny zavatra ato an-dohako amin'izay fotoana izay satria za tsy manana tarika dia ohatran'izao ny zavatra eritreretiko. Ya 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 i Anjo Beaumartin a, manao velirano aminareo hanao spectacle ao amin'ny Colisée Pam a, tongava maro fa i Anjo Beaumartin au grand complet a, tsisy mipika vatako ray manontolo amin'io a, ny isam-boloko eto ihany no hitanareo isam-bolo amin'io fotoana io a, ny rantsana dimy avy aty ambony sy ny rantsana dimy avy any ambany, ny volon-tongotra, ny volon-tsara, ny ato, ny avokavoka, ny fo, ny tsinay, tena hoe i Antso Beaumartin en grand complet izay no hitanareo a! Hatramin'izay nahatapa-kevitra anah ihany koa hoe hanao mpihira dia efa ao anatin'ilay manao clip efa manomboka mikotrakotrana, mikrosy, hanao an'ilay jeu de rapidité. Hoana izy nareo hoe tsy ilaina mihitsy ve ny fanaovana kotrana ao anatin'ny fikarakarana clip a? Tena ilaina mihitsiny a! Ahoana ary hono izy nareo fanazavana ny fanaovana an'ity clip ity hoe eto amin'ity toerana ity izy aloha dia mbetimbetika eo izy dia efa etsy amin'ity toerana ity indray. Hello papi mais que pasa Kosima sisy momba ahy Izaho no taramla Atoko tala son tezitra Sao alo tadidio Mitambobo Sao ianao mihevitra Fa tsy fanaina tsony Tsy anaraka manorisory Aparitaka ny tozy le miara-matso Oh tratra Tsy ahitako Zay manetsy foza Atao hoe zay mikoty retraretra ka zaka Oh tratra Efa fantatro ny gadona ho ataoko aho rehefa lasa mpihira iny a! Za mieritreritra hanao an'le slow, ny slow mantsy anisan'ny mba hitanareo mba tsy mila danse be, za tsy de tena ao anatin'le talentako le tena mandihy a! Fa any ny gadona mety tsy nataoko indrindra de ny resaka jazz, tsy hoe izany tsy manafeo a! Fa za zany mahita hoe ny mpanao jazz de anisan'ny olona tena mandany aina sy mandany vovokaina tanteraka mihitsiny a! Ohatra zao hoe ty zao misy hira anakiray a! Raha atao slow izy a dia ohatr'izao ny version a. Tiako ianao. Henonareo tsara ilay fehezanteny teo a! Fa raha iny fehezanteny anankiray iny, iny hira iny atao version jazz a, dia ohatran'izao ny zavatra avoakany. Ny aton'ity vidéo ity moa izany dia tsotra be fotsiny an, mba hahafantaranareo hoe misy an'izany antso Beaumartin teo am-piry izany any ho any an. Raha misy manager sendra mahita an'ity vidéo ity mazava ho azy an, dia anareo sehatra, afaka miantso anah nareo, tsy problème mihitsy an, zavatra io tsy dia sarotiny an. Ho anao izay te hahita vidéo hafa an, any mandehandeha any amin'ny aterineto any an, mba jereo antso Beaumartin an, be dia be ny zavatra ho resahantsika. Tsika hoa izao. Ny tenako manokana indray aloha dia mametraka mandra-peo mandra-pitafa ho antsika rehetra rehetra. Bisous be dia manaraka indray. Veloma tompoko! Veloma e! Wouh! Je suis une gomme, je suis ton gomme, je suis une gomme, j'ai fini par pleurer, je suis une gomme, anareo, je suis ton gomme.